Dia faly miarahaba antsika mpanaraka n'izao fandaharana misandratra izao indray. Namana Alain no miaraka aminareo ary toy ny mahazatra dia mirary soa antsika lalandava ny tenako. Ny firarian-tsoa moa dia zavatra efa teraka miaraka amin'olombelona ary tsisy olombelona ka tsy mirary ny tsara. Engany ka samy ahita ny tadiaviny ary engany samy ahazo ny tadiaviny. Izay angamba ny firarian-tsoa hitako tsara indrindra. Raha tsy ahivona dia tamin'ny farany teo tsika raha atao jeritodika kely dia nahita fa misy karazany telo ny fifandraisana eo amin'ny olona anankiray sy ny olona hafa manodidina azy. Dia misy ny mitovy fomba fijery aminy, mitovy fomba fiasa, fomba fisainana. Misy ny olona mifanohitra aminy ary misy kosa mifameno aminy. Izay telo zay zany raha fitinina amin'ny ankapobeny ny karazana fifandraisana eo amin'ny olona tsirairay. Ary izay zavatra izay zao no ahafahanao mandrindra sy mandamina azy. Ary nojerentsika tamin'izay ihany koa zany hoe ohatranina ny fivoaran'ny fifandraisan'ny olona tsirairay dia misy ny fipoirany ilay fifandraisana, misy ny fivoarany, misy ny faratapony ny fifandraisana ary misy ny faharavany sy fahapotehany tanteraka ary dingana vaovao indray ny manaraka an'izay. Dia ny fifandraisana rehetra zany dia mitovitovy amin'izay avokoa, mivoatra, mihatsara, mirava ary makadingana vaovao. Kanefa rehefa natao izay famelabelarina sy fanazavana hevitra zay dia maro ny fifaneraserana nisy, maro ny ady hevitra nandeha, maro ny nandefa mesazy ka nisy ny nangataka hoe avereno azavaina hatrany am-boalohany mikasika an'ilay toetra fototra satria zay tsy maharaka. Io moa zany raha tsy ahivontsika dia tamin'ny taona lasa tsika nilaza an'ilay toetra fototra hoe toetrana afo, toetrana rano, toetrana rivotra, toetrana tany. Dia nanazava ny sasany hoe tsy mazava aminay le nanazavanao azy teny am-boalohany. Misy ny laza mbola tsy naheno mihitsy ka tsara raha averina satria efa ela leza ary efa tamin'ny taona lasa leza ka dia mety mahatsaratsara kokoa ny fandaharana izay ataontsika ny famerenana azy eto indray. Dia izay zavatra izay zany nahatonga anay nakaloha hevitra androany hiverina any amin'ilay fototra izay niangahantsika dia le hoe ireo toetra efatra voalaza teny am-boalohany hoe ny toetrana rano, toetrana afo, toetrana rivotra ary ny toetrana tany. Avy aiza moa ny piran'izay hevitra zay? Ahoana moa nahatonga an'izay hevitra zay? Ary inona ny finosin'izay hevitra izay voalaza zay? Raha raisitsika izay zavatra zay zany dia manambara fa hoe mizara efatra raha atao ny fandinihana dia mizara efatra izao tontolo izao. Ny manam-pahaizana sy ny karoka rehetra dia mahita fa fizarana fototra ireo efatra ireo. Nandritry ny taona maro ireo manam-pahaizana maro dia efa namaritra an'izay zavatra zay. Na teo amin'ny lafin'ny fahasalamana zany, na teo amin'ny lafin'ny toetra zany, na teo amin'ny lafin'ny tontolo iainana zany, na teo amin'ny lafin'ny asa, na teo amin'ny lafin'ny fitadiavana dia azo sokajiana efatra lehibe zany ny tontolo manodidina antsika. Eny na dia resaka toetra antsika dia le fototra ny orenan'izay hevitra izay zany no entina eto mba ahafahantsika maharaka tsara ilay hevitra izay hoentin'izay toetra efatra misy izay. Ho any zareo Eoropeanina zany dia namaritra toetra efatra mazava tsara izy nentina namola volana na teo amin'ny fahasalamana io, na teo amin'ny sehatry ny fampianarana, na teo amin'ny sehatry ny asa, na teo na dia andray mpiasa ary izy dia ireo toetra fototra ireo no akamaroany no akany ny mpiasa hoe metimety kokoa amin'ny sehatra ato na sehatra aty na sehatra ary ilay olona dia ireo toetra fototra ireo no niraisin'izy ireo. Ny voalohany tamin'ireny zany dia nilazainy hoe nerveux. Ny toetra nerveux zany dia manambara hoe toetra anankiray miavaka amin'olona ary tsy nizarainy eo moa zany hoe toetran'olona kinga saina, mailamailaka dia ohatran'izay. Ary nosokajiantsika tamin'ny taona lasa hoe toetra rivotra, zany hoe kingakinga ohatran'ny rivotra zany ilay olona. Dia ny toetra faharoa izay nambaran'ireo Eoropeanina ireo zany dia ny sanguin. Izay sanguin zay zany dia olona mafanafana rà, olona mafanafana fo, olona tsy mahadigna raha ela ary mihazakazaka izay ataony, mivantambantana, mafanafana. Dia izay no nahatonga anay nametraka hoe toetrana afo ny sanguin. Ary ny toetra fahatelo dia ny bilieu, zany hoe toetrana olona somary mitandrina bebe kokoa, mifototra bebe kokoa amin'ny lasa sy miaro bebe kokoa ny misy
dia napetraka antsika toetrana tany zay zavatra zay tsy mihetsika fa miaro zay zavatra misy rehetra. Ary ny farany zany dia lymphatique, zany hoe toetrana olona somary souple bebe kokoa, mifandray bebe kokoa, ary naentinay natao hoe toetrana rano ireo toetra ireo. Ireo toetra efatra ireo zany no volavolaina sy noentina teto nandritra ny taona anankiray, na alefa jerena ny sehatra rehetra misy azy, miendrika rehetra mety isehoany, ny fomba fitrangany eo amin'ny taona, eo amin'ny toerana, ary amin'ny zavatra rehetra nisy atsika. Dia zay toetra efatra zay ihany koa zany no ezahana amin'izao fotoana amerenana n'ilay hevitra tany am-boalohany no ezahanay ho velabelarina eto. Zany hoe toetra ho ihany resahantsika eto alohandroany dia azo lazaina fa misy toetra efatra zany eo amin'ny zanak'olombelona. Azo sokajiana efatra zany ireo toetra ireo, ary ireo toetra ireo efatra ireo zany dia azo entina amin'ny sehatra rehetra zay misy antsika. Azo sokajiana efatra zany ny olona manodidina antsika avy amin'ireo toetra ireo. Zay toetra zay dia azontsika entina amin'ny fomba entina miasa, satria ny asa zany dia azontsika sokajiana efatra. Hoe ohatra ny resahako teo hoe ny sanguin zao dia manana toetrana afo maherihery kokoa, ka raha olona manana toetrana afo dia tokony any amin'ilay sanguin izy miditra. Ny bilieu zany dia olona mitombina bebe kokoa, mahari-pery bebe kokoa, dia tokony any amin'ny asa maharitra zany no tokony ametrahana azy. Ny lymphatique zany dia olona souple bebe kokoa, olona tia mifandray amin'olona, olona mifanerasera, dia tokony amin'ny sehatra ara-tsosialy zany misy azy. Zay no antony tena hijerentsika azy sy hamakafakana azy, satria arak'ilay efa fanadihadiana natao hatramin'izay zany dia manomboka any amin'ny toetra fototsika, any amin'ny fahazazantsika zany dia efa afaka dinihana tsara hoe inona ny toetran'ilay zaza, inona no avin'ilay zaza. Ireo toetra ireo dia misy ny mahatsara azy, misy ny maharatsy azy, dia eny amin'ny fahazazana antsika no manala an'ilay toetra ratsy, ary atsaraina kosa ny lehibe kokoa ary afaka manampitsika. Ny zavatra zay dia azontsika entina hoe ahafahana mandrindra ny fiainantsika, ahafahana mandrindra ny asa, ahafahana mandrindra ny fiarahamonina, ahafahana mandrindra ny tokantrano, ahafahana mandrindra ny fahasalamana ihany koa. Satria fanambara teo zany hoe na eo amin'ny sehatry ny fahasalamana aza dia ahitantsika taratra an'izay toetra zay. Sakafo hoantsika dia azo sokajiana amin'ireo endrika efatra ireo. Ny fahasalamantsika dia azo sokajiana amin'ireo toetra efatra ireo. Ny asa ataontsika dia azo sokajiana amin'ireo toetra efatra ireo. Ny fiarahamonina misy atsika dia azo sokajiana eo amin'ny toetra, ary na ny toetrandro ary dia rahantsika malala fa azo sokajiana amin'ireo efatra ireo. Maro no endrika mety isehoany. Raha ohatra zany any Japon zao dia eo amin'ireo sokajin-draha no hamaritana ireo toetra efatra ireo. Hita tsara ihany zany ilay toetrana rivotra, toetrana afo, toetrana rano ary toetrana tany, fa eo amin'ny sokajin-draha no hamaritany azy. Hoe rehefa sokajy A plus le olona dia manana toetrana afo zany, raha sokajy A be le olona dia manana toetra rivotra zany. Dia ohatrohatran'izay zany no nahafahan'ireo Japonais miaina an'izay zavatra zay, satria any amin'izareo zany dia zay sokajin-draha zay dia ahafahana mamaritra ny asa sy ny fampianarana ary ny zavatra ho atao ho an'ny olona anankiray. Eo zany petraka tsara ny lanjan'ireo toetra efatra ireo eo amin'izareo Japonais, ary enjana sarotiny izy amin'izay zavatra zay, ary manao fanadihadiana tsy tapaka kasika an'ireo toetra efatra ireo. Any Eropa rehefa ohatra ka haka hiasa izy dia mbola ireo toetra ireo ihany zany jerena hoe aiza ho aiza amin'ireo toetra ireo no misy anao. Rehefa manao fanadihadiana sy famakafakana izy indray ianao miasa dia misy ireo ilay fitsapana ataony ianao na fandinihana anao, dia ireo toetra efatra ireo no tadiaviny ao anatin'izay hoe nerveux ve ianao sa sanguin ianao sa bilieu ianao sa lymphatique ianao. Dia arakarak'izay toetra asehonao eo zany no ahafahan'ny misokajy anao hoe alefako any amin'ny tany ty olona ty fa any mety azy zavatra vaingana bebe kokoa, zavatra mahari-pery bebe kokoa, zavatra mifikitra sy miaro ny lasa bebe kokoa. Raha ohatra ianao ka mampiseho toetrana nerveux dia any amin'ny zavatra fikarohana mila ny fiasan'ny saina bebe kokoa no any depasiny ianao. Raha ohatra ka tany amin'ny sanguin ianao dia zavatra fitaritana, zavatra fitariana, zavatra manatanteraka asa, zavatra fitaritan'olona, fitaritana asa, zay no ametrahany ianao. Dia ohatran'izay zany no fipetraka ireo toetra efatra ireo. Fanambara teo moa zany fa hoe arakaraky ny fomba fisehon'izay zavatra zay zany no ahafahantsika
mamaritra ny lalana. Mbola kely ny olona dia fa azontsika jerena zany hoe aiza ny ahitana azy, inona ny toetra avoakany, inona ny asa ataony, inona ny fampianarana omena azy, aiza ho aiza ny fiarahamonina mety aminy, inona ny olona mety hifanaraka aminy. Eo zany dia mamaritra tsara, satria raha raisina ohatra ka hoe ny olona manana sanguin dia sahirana raha miaraka amin'ny olona lymphatique, satria toetrandreo olona ireo dia mifanipaka tsy misy avaratra. Ny iray souple be, tia fiarahamonina ary tena sentimental ozintsika, olony fo, zavatra kely dia mampitomany azy, zavatra kely dia mampisento azy, izy tsy mila gidragidra, izy tsy mila zavatra enjana, zavatra manahirana azy. Ny toetrana hafa zao dia mifanohitra amin'izay, raha tsy zavatra efa tena enjana voalatsaka ny ranomasina, izy tsy mila zavatra ela, izy dia tsy mandrara izay zavatra fiantraikany ny fanapahan-kevitra ny raisiny, fa rehefa tapany hoe tia dia alefany avy hatrany. Ka dikan'izay ny fahaizantsika mandrindra ny fiarahan'ireo toetra ireo dia efa zava-dehibe eo amin'ny fiarahamonina. Ny toetrana nerveux sy ny bilieu zao dia tsy mitovy ihany koa, satria ny bilieu dia mipetraka, maharitra, mandinika, mamakafaka, maharipery, kanefa ny nerveux dia mifanohitra amin'izay, mila zavatra aingana, mila zavatra maika, manadiady aingana fa tsy mila zavatra ela, raisiny daholo ny zavatra maromaro eo, tsy vita androany dia efa tsy raharaha intsony rapetso, mifanohitra tanteraka amin'ny bilieu. Dikan'izay raha ampiarahamonina ireo olona ireo dia mety hirefotra, arak'ilay efa voalazantsika tamin'ny zoma lasa teo, tamin'ny herinandro lasa teo, hoe ny olona dia misy toetra telo izay voalazantsika teo hoe toetra mitovy. Zany hoe raha nerveux sy nerveux zany miaraka dia tsy maintsy hitovy ilay toetra, na hoe sanguin sy sanguin miaraka dia toetra mitovy reo, na hoe bilieu sy ny bilieu miaraka dia tsy maintsy hitovy reo, na hoe lymphatique sy amin'ny lymphatique dia tsy maintsy hitovy reo. Dikan'izay hisy ny fifandraisana bebe kokoa amin'ireo olona roa reo. Raha ohatra ka nerveux sy ny sanguin zao miaraka dia mifameno bebe kokoa, satria samy maika reo, samy kinga reo, samy tsy maharipery reo, ary samy be resaka, samy tia mandray zavatra maromaro. Dia hoe zany mety mifameno fa tsy mitovy, satria raha raisitsika ny nerveux dia olona maika, olona kinga, fa sainy azy miasa fa tsy ny vatany. Fa ny olona nerveux kosa dia ny vatany no miasa bebe kokoa sy ny vavany ary ny fietsiny, fa ny sainy mandeha miadana manaraka an'izay ihany. Dia mifameno reo zany, dia milaza an'ilay toetrantsika teo olona roa mifameno, dia mitovy amin'izay ilay bilieu sy ny lymphatique, manana toetra mifameno ihany koa izy ireo. Fa hitantsika zany izay ny toetran'ny olona mitovy, zany hoe samy nerveux sy nerveux, ny toetran'olona mifanohitra, nerveux sy ny bilieu, na hoe ny sanguin sy ny bilieu, na ny lymphatique sy ny, zay zany dia manambara fa hoe misy toetran'olona mifanohitra ao, tsy afaka miaraka ary mirefotra. Fa napetraka tamin'ny herin'ny androany fa raha olona ireo zany no tafiaraka dia tsy maintsy mijery marimaritra iraisana, tsy maintsy mametraka rafitra fa n'izy ireo miara-mipetraka vao tafipetraka. Fanambarantsika moa tamin'izay fotoana izay fa hoe indraindray voatery tsy maintsy miaraka izy ireo, ny ray aman-dreny sy ny zanaka tsy maintsy miaraka zay, firafojana sy mivonata tsy maintsy miaraka reo. Dikan'izay zany ilay toetra izay avoakany no ezahana samy mipetraka amin'ny toerana hoe tsika raha ohatra ka mifanohitra ilay toetra. Fa misy ny toetra mifanohitra, dia izay zavatra izay zany no entintsika mandrindra ny fiarahamonina eo amintsika. Ny ezahantsika petraka zany dia manazava tsara hoe ohatrohatra n'inona ny toetran'izany hoe nerveux na hoe rivotra zany, ahoana ny fomba fijeriny, ahoana ny fomba fiasany, ahoana ny fomba fifandraisany amin'olona, inona ny fiantraikany, inona ny lafy tsara n'izay toetra zay, inona ny lafy ratsy n'izay toetra zay. Fa na misy sombitsombiny ihany ato azafady, fa hidirantsika lalindalina kokoa dia zavatra zay. Ahoana ny fisehony amin'ny fahazazana, ahoana ny fisehony amin'ny fahatanjorana, ahoana ny fisehony rehefa olon-dehibe izy, ahoana ny fisehony rehefa any amin'ny fahaterana. Inona ny toetra tokony ho fehezin'izy ireo mba ahitana vokatra tsara ilay izy, inona ny toetra tokony ialana izy ireo mba tsy ho sakana ho azy ilay toetrany. Nanazavintsika teo hoe ny afo dia mahery
fiteny, mahery fihetsika, mahery amin'ny zavatra ataony. Dia izay zavatra izay misy lafy tsarany kanefa mety misy lafy ratsiny. Tsara eo amin'ny asa atao, tsara eo amin'ny tontolo manodidina azy, fa saingy misy olana izay ny fiarahamonina mivantravatra fiteny, mivantravatra fihetsika, malaky tanana, dia dikan'izay mety hiteraka olana lalandava amin'ny fiarahamonina. Ary raha ohatra ka sanguin na toetrana afo maromaro no ampiarahana toerana anankiray, dia hiady lava izy ireo satria samy te ho sefo, samy te hitarika, samy ahovava. Dikan'izay dia mety fifandonana no hita ao fa tsy filaminana. Ka izay zavatra rehetra izay zany no ezahantsika ho hazavaina sy fakafakaina ao anatin'ny fandaharantsika manaraka. Raha ny toetrana tany no ampiarahana na hoe le bileu dia olona tsy taikobana, olona tsy rototra. Dikan'izay raha ohatra ka ry zareo no mitomina ao amin'ny faritra anankiray dia ela kokoa ny fivoarana. Mavita zavatra tsara, mavita zavatra matotra fa saingy ela. Dia izay zavatra izay zany no tsy maintsy diniantsika inona ny atao raha ohatra ka bileu ilay olona. Ahoana ny fomba natsarana an'izay toetra izay? Misy toetra zany tazonina, misy toetra hatsaraina, misy toetra hialana. Dia izay zany no entintsika hazavaina bebe kokoa amin'ilay voalaza teo. Misy toetra efatra, ary ireo toetra efatra ireo dia hitantsika amin'ny tontolo manodidina antsika. Ary izay tontolo manodidina izay efa hitantsika izy eo amin'ny sokajin-drà misy amintsika. Izay toetra efatra izay dia hitantsika izy eo amin'ny sehatry ny toetrantsika. Ireo toetra efatra ireo dia hitantsika izy eo amin'ny asa izay ataontsika. Ireo toetra efatra ireo dia hitantsika eo amin'ny fiarahamonina. Ireo toetra efatra ireo dia hitantsika amin'ny sakafo hohanina. Satria raha miresaka fahasalamana antsika dia tsy afaka miala amin'ny fahasalamana ny sakafo hohanina. Izany hoe sakafo hohanintsika zany dia mifandray ihany koa amin'ireo toetra efatra ireo. Misy ny olona tia zavatra mafana, tia zavatra mamay, tia zavatra episy ozintsika. Dia fantatsika angamba fa misy aretina mifanaraka amin'izay zavatra mafana rehetra izay. Ny toaka, ny sigara, ny poivre, ny sakay, santiono an'izay zavatra izay. Misy ny olona tia menaka, misy fiantraikany amin'ny fahasalamana izay raha be loatra. Misy ny olona indray dia tia zavatra tsotra, dia misy banga ihany koa ao aminy satria tsy mifanaraka amin'ny toe-pahasalamana. Dia izay zavatra izay zany mahatonga antsika mametraka an'izay hoe mifandray hatrany zany ny toetra, ny sakafo, ny fahasalamana, ny asa. Raha olona tia zavatra mafana, mihinana zavatra mafana, dia manao zavatra mafana. Dia raha antsika mahita izay angamba. Raha olona sentimental na olona be fihetseham-po, olona tia fiarahamonina, dia tsy maintsy sakafo tia fiarahamonina ihany koa ny ataony. Izany hoe sakafo be rano, sakafo ho an'olona maro, izay ny teny. Tsy mety raha toetra tia olona ny andeha hifanaraka amin'ny sakafo izay ho an'ny olona vitsy. Misy ny olona tia sakafo maina, sakafo tsy be rano, dia mifanaraka amin'ny toetra an'izay. Dia hitantsika amin'izay zany mifanarahan'ny toetra sy ny sakafo hohanina sy ny fiarahamonina misy antsika. Dia mibahan-toerana amin'izay zany ny tontolo manodidina antsika rehetra. Nerveux, sanguin, bileux, lymphatique. Toetrana rivotra, toetrana afo, toetrana tany ary toetrana rano. Dia tontolo manodidina antsika rehetra dia voafehin'izay toetra efatra izay. Azo ibalaparina sy azo dinihana daholo ny mikasika an'izay toetra izay sy mikasika ny tontolo manodidina antsika. Ny lohataona, ny ririnina, dia ilay taona afovoany ao. Hitantsika amin'izay fa misy taona mafana be, misy taona mandrivotra be, misy fotoana manorana be, ary misy fotoana maina be. Milaza an'ilay toetra efatra hatrany izay. Azontsika hitarina amin'ny tontolo iainantsika zany ireo toetra efatra ireo, ary azontsika hiainana andavanandro ilay izy. Fa izay zavatra izay dia milaza hoe misy zavatra azontsika mbolena mandritra ny oranandro.
misy zavatra tokony azontsika ambolena mandritra ny maintany, misy zavatra azontsika atao mandritra ny taona bebe rivotra, ary misy zavatra azontsika ataona ao anatin'ny fotoana bebe rano. Dia mitovy amin'izay zany ny tontolo iainantsika. Raha hiditra amin'ny fambolena antsika dia iaraha malala angamba fa misy vanim-potoana tsara anambolena ary misy fotoana tsy mety ambolena. Dia ny karazany zava-maniry ihany koa mitovy amin'izay. Misy ny zava-maniry mety ambolena isan'andro, misy ny zava-maniry tsy mety ambolena raha tsy amin'ny vanim-potoana mafana, misy ny zava-maniry tsy mety ambolena raha tsy amin'ny fotoana manorana, misy ny zava-maniry tsy mety manao raha tsy amin'ny fahavaratra. Dia zay rehetra zay zany no iarahantsika miaina sy mandinika ny tontolo iainana, mamaritra toetra, mamaritra fahasalamana, mamaritra sakafo, mamaritra toetrandro, mamaritra fambolena, fiompiana. Raha iresaka fambolena sy fiompiana antsika dia efa miresaka asa zay, hoe ty asa ty dia mety amin'ny fotoana mafana. Dia zay rehetra zay zany no iarahantsika mijery sy iarahantsika mariparitra eto mba hisiany vokatra tsara. Ny fandaharana amin'ny sandratra efa naveritsika foana mba ahafahana manatsaratsara bebe kokoa ny tontolo misy atsika. Efa nentina teto ny fiantraikan'ireo toetra ireo. Raha ohatra ka toetrana rano dia misy olana eo amin'ny fiarahamonina, manimba amin'ny resaka trosa, tia trosa loatra, manimba amin'ny resaka fiarahamonina, mandefitra lava. Dia zay zavatra zay zany efa iarahantsika mahita hoe aiza ho aiza mipetraka ireo toetra ireo sy ny tontolo iainantsika ary ny tontolo manodidina antsika. Ny toetrana tany na natsoantsika izy teo hoe bileu dia manambara zay zavatra zay zany fa hoe olona somary ekonomika, fa tsy tenenana kahihatra, olona somary mitsitsy, olona somary malaindaina amin'ny zava-baovao, tsy dia tiany loatra manovanova zavatra. Dia zay toetra zay zany misy fiantraikany eo amin'ny rehetra zay iainana. Raha ampiarahanao amin'olona manovanova lava izy zany dia efa tsy mety zay. Raha mpanaovinao asa miovova lava izy dia tsy vitany, fa tsy maintsy asa anankiray iny zany ataony mandritra ny 3 volana, dia zay vao vitany tsara. Fa raha androany amenao asa ray izy, raha pitso amenao asa ray izy dia tsy ho vitany ary tsy mety zay zavatra izay. Zay zany raha ohatra fitiantsika ilay andro androany dia ny fiantraikan'ireo toetra efatra ireo eo amin'ny zavatra rehetra tontolo manodidina antsika, na eo amin'ny asa, na eo amin'ny fahasalamana, na eo amin'ny sakafoanina, na eo amin'ny fambolena, na eo amin'ny fiompiana, na eo amin'ny fahazazana, eo amin'ny fahatandrana, na eo amin'ny maha-olon-dehibe, amin'ny fahaterana, dia voafeny zay toetra efatra izay ihany. Nalaina ilay terme hoe terme européen hoe nerveux, sanguin, bileux, lymphatique mba ahafahan'ny olona tsirairay hoe mikaroka raha ohatra ka hiditra sur internet tsika. Raha ataontsika toetrana rivotra, toetrana afo, toetrana rano, toetrana tany izy dia tsy hita ao anatin'ny internet zay zavatra zay. Ary matoa tsy azon'ilay olona aloha izy dia tsy afaka nisokatra bebe kokoa izy nitady an'ilay toetra ireo. Dia zay mahatonga antsika androany mamerina indray hoe zao no terme international ahitana azy, dia zao no endrika ahitanareo azy any amin'ny tranokala. Ohatran'inona ny Europeana mampiasa an'ireo toetra efatra ireo, ohatran'inona ny Japonais mampiasa an'ireo toetra efatra ireo, dia ohatran'inona tsika malagasy mampiatra an'ireo toetra efatra ireo. Dia arakarak'izay zany ny ahitantsika ahafahantsika mametraka hoe inona ny vokatra mety ho azitsika. Somary miverina kely saingy tsy maninona zany mba ahitantsika vokatra tsara, satria zay toerana rehetra dia tsara le izy fa tsy azonay tsara le tiana resahana. Inona moa le toetrana hafa? Dia efa sanguin izy zany, azontsika jerena amin'ny internet zany hoe sanguin le izy. Inona moa le toetrana rano? Dia azontsika jerena hoe lymphatique zany. Dia hoe tsika afaka miady hevitra tsara, afaka mifanakalo hevitra, inokana fahazava amintsika bebe kokoa ny toetra raha ohatra ka zay no voalaza eo. Azontsika avy hatrany ay ve nerveux le tenenin'ny Alain hoe rivotra e, ay ve sanguin le tenenin'ny Alain toetrana afo e, ay ve bileux le toetra teneniny hoe tany e,
ay ve ilay fatika le toetra ny teneny hoe rano dia mety mitovy ny fomba fijerintsika mitovy ihany koa ny tanjona tratrarina satria mandritry ny taona ray zay nazavaina dikan'izay misy zavatra bida be anatin'izay taona ray zay kasika n'ireo toetra efatra ireo niodikodina tamin'ny toetra ireo foana isika dia nahazoantsika an'izao fandaharana hoentsika zao. Zay angamba no entiko eto androany. Mieritsika miditra lalindalina kokoa dia rahantsika aloha nerveux manokana toetra n'inona ny ahafahantsika mandinika azy. Didirantsika indray amin'ny fandaharana manaraka ny sangain dia raisitsika tsirairay ohatran'izay amin'izay azontsika tsara ilay tiana resahana misy fiatraikany amintsika izy rehefa avy. Mametraka fisaorana ho an'ny sisel aloha napetrana an'izao fandaharana zao ary saorana ihany koa ny Sera Studio izay nanampy tamin'ny famolavolana sy fanatanterahana an'izao fandaharana zao tamin'ireo izay zavatra ny ilaina sy hevitra ny fanakalozana dia nanampy betsaka ny Sera Studio ka isaorana an'izy ireo tamin'ny fanomana sy famolavolana an'izao fandaharana izao. Mametraka fisaorana sy fakatelemana antsika rehetra izay manaraka ihany koa ary tsy mitsahatra manentana antsika mba hifandray aminay. Misy zany ilay ao amin'ny Facebook izay hoe ao anatin'ny koloaina no ahafahanareo mifandray aminay. Azonareo alefa MP ao zany ny afatra izay tianareo alefa, ny sosikevitra, ny adi-hevitra dia alefa so MP ao anatin'ny Facebook koloaina. Azonareo ihany koa miantso na mandefa mesazy amin'ilay laharan-tariby izay voalaza ao anatin'ny voasoratra eo ambany ao. Dia azonareo atao manatona anay any Bazarikely vitany be any centre koloaina. Afaka mifanadiady hevitra tsika, afaka mifanososokevitra tsika, afaka mifanampy tsika amin'ny zavatra rehetra. Maro ny zavatra mety ho hitanareo fa mety izay le toetra efatra izay ihany koa fa mety misy zavatra hafa azontsika resahana. Aizao hoe zay ny ahafahana mamoaka ny toetra tsika manokana. Inona ny mety azontsika volavolaina anatiny? Inona ny sakana amin'ny toetranareo? Inona ny zavatra atao eo amin'ny fiarahamonina mba ampirindra sy ahazoana vokatra bebe kokoa? Inona ny zavatra mila tandremana? Fandresahantsika teto zay ka dia averina ety any zany hoe afaka manatinareo centre koloaina Bazarikely ampitany be any, na miantso ny laharan-tariby izay voalaza eo, na mandefa mesazy, na manoratra amin'ny Facebook koloaina. Sotra betsaka dia mametraka veloma mandra-piaona dia amin'ny herin'ny androany toy izao indray tsika manohy ny fandaharana izay nentina teto androany. Sotra tompoko mandra-piaona.